Rapiarson Raymond tompona andraikitra amin'ny toerana fanaovana soudure ireny na ny fiasana momba ny vy eto ampatsakana Befiloha. 30 taona ny tena no nanaovana ity asa ity izao. Ny vanim-potoana ny maintany no mahamaro ireo mpanjifa raha nambarany. Manomboka niakatra ihany koa nefa izay isan'ny mpanjifa izay tato ato no ny firongatra ny tsy vandriam-pahalemana. Amin'izao fotoana zany dia be dia be zany ny olona manao resaka momba ny vy satria voalohany io amin'ilay tsy fandriam-pahalemana zany dia voatery tsy maintsy manao hiditra amin'ny vy zany ny olona. Ny resaka varavarana zany zao mibetsaka mpanao dia ny resaka grille de protection dia amin'ny maintany ohatr'izao zany ny tena mba misy zany ny asa amin'izao. Eny manomboka andany amin'ny 10,000 ariary any zao raha resaka grille de protection any zany le tena tsotra indrindra zany any. Ny resaka varavarana hatrany amin'ny roa hetsy mahery any zany no vidiny. Raha ny fitantarany hatrany dia 3 mirahalahy izy ireo no nanomboka ity asa ity ary samy nanokatra ny toeram-piasany tsirairay avy taty aoriana. Miovaova araka ny mpanjifa ny sarany ny asa raha ny fanazavana. Ny fanatsarana ny asa zany ny zava-dehibe. Fa ny asa tanana ohatr'izao zany hoe no maleo tena ohatr'izao dia mahavelona tsara zany le izy. Mpanjifa zany mila asa tsara izy dia indrindra ny fotoana zany. Ny fotoana sarotiny be zany ny client resaka fotoana. Misy olona avy any ivelany mampanao eny somary ampiakarina kely aloha ny anazy. Very ny fotoana rehefa misy ny délestage na ny fatapahan-jiro, tsy maintsy injehana kosa nefa ny asa sy ny fotoana izay efa ny fanarahana tamin'ny mpanjifa. Raha ohatra izy maharitra be zany dia misy fiantraikany mihitsy. Tena misy fiantraikany be satria ny asan'olona zany tsy maintsy enjehany. Mampiasa zay fer cornière, tube carré hatramin'ny fer rond reny zany dia mampiasa daholo zany zay. Ny karazana vy moa zany be dia be. Mampiasa poste soudure zany zay. Dia mampiasa meule, mampiasa perceuse zany. Vy teto avokoa izay asa rehetra mahakasika ny vy, o Raymond namarana ny teniny.